ho tanterahana rapitso any Egypte amin'ny fivoriana tampo faraiky amby roapolo an'ireo filoha-pirenena sy filoha-mpanjakana mipikambana ao anatin'ny vondrona Akomeza efa any an-toerana ny filoha-pirenena malagasy Andry Rajoelina. Zava madomelona mahery vaika kokaina antsasa-taonina mahery Saron'ny Zandary Totomasina ny 3 novambra lasa teo. Nokasaina alefany amin'ny firenen-kafa ireto kokaina ireto fa nandalo fotsiny ihany teto Madagasikara araka ny vaovao. Naloto ny rano vokarin'ny Jirama mamatsy ny ampitatafika atsimondrano sy ny manodidina efa andro maromaro izay nitondra vahaolana amin'ny famatsian-drano fisotro madio any an-toerana minisitry ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana. Manodidina ny iray hetsy enina tapitrisa dolara ny ambom-bola mbola tsy naloha amin'ny fanjakana malagasy tamin'ilay orinasa sinoa manotanteraka ny fanamboarana ny kianja Barea Mahamasina raha nanambarany sekretera-mpanjakana medidi ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenina androany. Nomena fiam-potoana hatramin'ny faran'ny volana novambra izao ilay orinasa sinoa hamita tanteraka ny asa rehetra. Falmeraba antsika rehetra ny tokantrano tonga soa atao anaty viva événement amin'izao alina izao ary manasa antsika mpanajana ihany koa anarak'izany hatramin'ny farany. Rapitso fahatelo amby roapolo ny volana novambra no tanterahina any Egypte ny fivoriana ny tampony faharaiky amby roapolo andreo filoha-pirenena sy filoha-mpanjakana mikambana ao anatin'ny vondrona Komeza efa nitoerana ny filoha-pirenena malagasy Andry Rajoelina izay sady filoha-perinasa ny fivorian'ireo filoha-pirenena sy filoha-mpanjakana anatin'ity vondrona ity. Mandritry fotoana rapitso io no natanterahana ny famindram-pitantanana eo aminy sy ny filoha Egyptiana izay andimby azy. Judicaire Randjenirino eo amin'ny sariny Era Slofaromanana. Migadona eto amin'ny seranam-piaramanidina eto Lecaire nitsenay ny solotenan'ny gouvernemanta égyptienne teto ampatongavana ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina mitarika ny délégationna malagasy andray anjara amin'ny fionana tampony fa araiky amby roapolo ndreo filohampirenena sy filohampanjakana mpikambana ao anatin'ny vondrona Komeza izay ho atao aty Egypte. Ity fionana ho tanterahana rahampitso 3 amby roapolo novambra ity no fionana manaraka tao arian'ny Lozaka 2018 izay natao tany Zambie. Ary amin'ny rahampitso io dia amindra ny fitantanana ho amin'ny filoha Egyptiana Abdel Fattah al-Sisi izay andimby ny toeran'ny filohan'ny Rajoelina izay filohamperinasa ny fivorian'ny filohampirenena sy filohampanjakana anatin'ny Komeza. Ny fanamafisina ny fahafahamiatrika sy fahafahamiarina amin'ny alalan'ny fampiasana ny fisokafana ara-ekonomika sy ny fampiasana ny numerika sy stratéjika ny lohahevitro diniana mandritra ity fionana tampony faharaiky amby roapolo ity. Ary akoatry ny fionana tampon'izay dia maro ihany koa ireo fionana hafa na rencontre bilatéral anatin'ny fandaram-potoana ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina amin'ity dia aty Egypte ity. Fa efa miresaka izay vondrona Komeza izay hatrany sika dia lanompo tsara eo anivon'ny fitsarana ambony ao amin'ny rafi-pitsarana Komeza i Ramatoa Saloy Nourtina Randrianarsoa tale général ny fandrarana ny asa-pitsarana ny fandiniana ary ny fanavaozana eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana amin'izao fotoana riarian'i Madagasikara ny fiandraiketany io andraikitra io hoy ny ministra ny fitsarana sady mpitahiry ny tombo-kaseha-mpanjakana androany. Fity miaraka feno eo amin'ny sariny Yves Janel. Tomono antsika ny fandalin'Andriamatoa Saloy Nourtina Randrianarsoa ho mpitsara eo anivon'ny fitsarana ambony ao amin'ny rafi-pitsarana Komeza. Ny Komeza izay tsena iombonan'ny firenena any Afrika Atsinanana sy Atsimo. Ny fampiarana ny tany-tandalana ny fatra edidiny ny tena tanjon'ny Komeza ary anisan'izany i Madagasikara izay tafiditra amin'ireo firenena araiky amby roapolo mpikambana. Cour de justice Komeza moa zany ny andraikiny dia mitazona sy mampiroborobo ny hoe fanjakana tandalana na état de droit ao anatin'ny faritra izay andraiketan'ny Komeza ary siège anankiray ihany anana fitsarana anankiray eo amin'ny rafitry ny fitsarana fa tsy possible zany hoe ohatry hoe firenena iray manana siège anankiroa. Dia ny tena hoe andraiketana mahafitsarana anazy dia mitsara ny voalohany indrindra ny resaka pratique commerciale déloyale satria communauté économique moa Komeza dia fampiroboroboana ny fifandraisana radio-karena ny tena imasony dia mety misy ny concurrence izay hoe tsy araka ny tokony ho izy dia afaka tsarain'ny Cour de justice ny Komeza zay. Tsy notendrena fa voafidin'ireo mpikambana ity mpitsara malagasy ity raha efa tamin'ny taona 2024 no nametrahana firotsaham-kofidiany tamin'izany. Nankasitraka ny fanohanana fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny fandraisan-dahatra ireo firenena mpiara-miombona antoka ihany koa ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana androany. Aritra 3 taona ny fepito-pesany raha tokony ho 5 taona satria nandimby toerana ny mpitsara teo aloha izay nodimandry ity farany.
toy ny raraha gadra toka tany miandry vazo roa amby roapolo ny fitambara ireo gadra nandositra tao miandry vazo raha ny totanisa ofisialy avy eo anivon'ny ministera ny fitsarana androany namafisy ny ministra ny fitsarana sady pitahiry ny fitomboka sempanjakana fa tsy vaky ny fonja tany miandry vazo mbola mitoy kosa hoy izy ny fandaliana nataon'ny ministera momba ny antony nafahandreo voafonja roa amby roapolo nandositra fity miariko feno ivyanelatrany mbola nanamafiany androany ny ministra ny fitsarana sady pitahiry ny mpitomboka sempanjakana fa tsy vaky velively ny fonja tao miandry vazo nanolona ireny vavao fisiny ireo voafonja nandositra ireny raha fanadadiana trany efa teo amin'ny fifamindra-pahefana teo amin'ny mpitantana ny fonja teo alosiny ankehitriny voafantatra fa nisy voafonja nandositra ny roso tamin'ny fanadadiana ara-pandrarana sy ara-pitsarana arak'izany ministera ka tanatin'izany nafatarana fa roa amby roapolo ny totalin'ireo gadra tsy hita popoka ka ny sivy tamin'ireo no efa voatsara enina tsy mbola voatsara ary ny fito ambiny kosa ny tsy hita mihitsy na ilantsoina hoe abson gadra manantanteraka asan-terivozina mandra-pahafaty ny akamaroany ireo voafonja ireo izay voaheloka noho ny alatromby sy von'olona misy moa zany fijerevana ny boka sy fijerevana ny fonja sy ny voafonja rehetra tanatin'izay zavatra zay a eto dia mariako fa tsy nisy ny fonja vaky tanatin'izany zavatra zany misy roa amby roapolo zany no ataontsika hoe gadra zay tsy hita eo amin'ny fonjaben'ny miandry vazo a ny tiako tenenina zany dia ampy aoka zay ty famoana gadra tsy ara-dalàna ity rehefa tonga teto izahay dia niteny hoe tokony averina ny fanarahan-dalàna satria izay ihany ny ahafahan'olona manaja misy tena fitsarana manaja ny fandrarana ny fonja manaja ny fandrarana ny fitsarana izay fanarahan-dalàna zay ihany momba ndrarara olona ry zakarabe kotokosa indray an'ny mpitsara tompon-drarano miandrakitra ny didy fampisamborana erasam-pirenena fa tsy an'ny ministera hoy hatrany ny ministra imbikerilaza androany rehefa hita koa izay toerana misy an'ny Raoul Rabekoto sy ny praiministra teo aloha Jean Ravelonarivo dia miroso amin'ny fangatana ny fanatanterahana andidim-pitsarana ity farany famonodidina ny enina tapitrisa dolara mahery no ambom-bola tsy mbola voalohan'ny fanjakana amin'ny orinasa CSCOD noho ny mbola tsy fahavitana tanteraka ny asa fanamboarana ny kianjan'ny Bareny Mahamasina araka ny fanazavany ny sekretera-panjakana miadidi ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana androany izay nanazava ny toe-java-misy marina manoloana ny resaka mandeha eny amin'ny tambazotra-tserasera samihafa efa misy ny fehim-potoana hatramin'ny faran'ny volana novambra amin'ny tany orinasa sinoa ny asa rehetra asa izay mola momba ny famitana ny ambanin'ny gradin sy ny fanajariana ny ivelan'ny kianja naterakotomavo eo amin'ny sariny Kevin Naravony Arson tsy ahivina fa mitetina mahery ny 7.70 tapitrisa dolara ny tetibidin'ny vola nanamboarana ny kianja Barea Mahamasina izay volam-panjakana no anefana azy fifanarahana clé en main no nataon'ny fanjakana malagasy tamin'ny orinasa sinoa CSCOD izany hoe misana ny asa rehetra mandra-pahavitan'ny kianja io orinasa io noho izany miantoka ny fahavitan'ny asa rehetra ny orinasa vao afaka alotanteraka ny volan'izy ireo hoy ny sekretera-panjakana miadidi ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana androany asa roa no tsy mbola vita izay mitentina enina tapitrisa dolara mahery vita ny 400 fandravam-bola nga manova farany rariny raha ohatra ka tena vita tanteraka reserva mikohatra hoe nareo tamin'ny fitokana hitanareo hoe be dehibe ny tatao-baravarana be dehibe ny rindrina be dehibe zavatra mbola tsy pitsopitso mba tinjinika reny tsy maintsy tena ara-dalàna reny zany satria vao manao tena mafarana ohatrzay ty aminazy ministera ty mavita loko vita aminazy kosa ny minazy couvert zay etsika vola farany dia lay fahitana ny folo zay totsika mitentina ny 2,674,630 dolara ny roa amby sivifolo isanjato ny asa kosa no efa vita tanteraka ary efa no efa navokoa ny vola amin'izany entsankilany mahakasika ny fitantanana ny kianja Barea efa misy ny tolotra fiantsoana cabinet d'étude isanina ny fomba fitantanana ny kianja manao fiantsoana zay tolotrasa zany milaza hoe manometraka cabinet d'étude anampy antsika malagasy ametraka ny rafitra mazava sy anampy antsika mifananganana ny tatana ny ty fanadidiny io zany ameny vokatra ny resazy teo hoe rafitra tohina mety satria sady misy lafiny teknika ao misy lafiny fiarovana ao misy lafiny tsena ao misy lafiny événement misy lafiny match ao reny zany hitambatra amin'izay rafitra mety hitarana zay efa nisy fampifanana natao kasikan'ny teknisiana malagasy
izay handraitsikelikely ny fampiasana kianja. Noho nyvalaletina covid-19 dia nitarina hatramin'ny faran'ity volana novambra ity ny faharetan'ny asa fanamboarana ny kianja Barea Mahamasina. Ao aorian'ny fahavitan'ny asa 100 isan-jato, mbola manana herin-taona ny orinasa CSCOD miantoka amin'ny mety misy fahasimbana na tsy fahatomombanana amin'ny kianja. Antoka izay mitetina 5 isan-jato ny tetipidiny asa ary aloha amin'ny orinasa voakasika raha mahafeno no herin-taona izy ireo. Fatafajoro ara-dalàna ny birao vaovao izay mandrafitra ny syndicat ny inspecteur d'État eto Madagasikara. Ameriny indray ny asan'ny antokon-drarany ny inspecteur d'État ny vina raha no amafisiny ny filohan'ity syndicat ity androany. Nanao antso ihany koa izy ireo amin'ny fahafahana mihaona mivantana amin'ny filohan'ny Repoblika andamina ny asa fanaraha-maso ny asa-panjakana sy ny fitantanam-bola-panjakana izay mifanaraka amin'ny velorano ny filoha rahateo. Andoniana Martina sy Kevin Ravony Arsan. Misa 7 eo amin'izao fotoana ireo inspecteur d'État miasa manirana ny Madagasikara, misana manokana ny fanaraha-maso ny asa-panjakana sy ny fitantanam-bola-panjakana izy ireo. Tany amin'ny Repoblika voalohany no napetraka izany inspecteur d'État zany teto Madagasikara izay rafitra manokana mipetraka eo ambany fehiny filohan'ny Repoblika. Le corps inspecteur d'État no corps falitapony indrindra teto amin'ny tany sy ny fanjakana. Na amin'ny lafiny toerana ny asa zany na eo koa amin'ny lafiny grille indiciaire. Ary nakatoavina izy satria olona araky ny voalaza teo ny sanga indrindra teo amin'ny fitantanam-panjakana no nandray anjara. Ireo inspecteur d'État ireo tena mandray anjara lalina amin'ny fiarovana ny tombontsoa ny panjakana eo amin'ny lafiny fitantanana, eo amin'ny lafiny fanaraha-maso ny panjakana ary eo amin'ny lafiny ataontsika hoe tsara tantana. Araka izany dia manamafy ary ameriny indray ny asiny izany antokon-drarany ny inspecteur d'État izany. Io no tanjona apetraky ny birao vaovao ny syndicat ny inspecteur d'État raha ny nambara ny filohany androany. Dia mandinika moa zany zay satria misy ny fanatsarana zany asan'ny inspecteur d'État zany dia izay le hoe fangatahana fiorana amin'ny filoham-pirenena zany. Dia zany zao no zavatra ho ataonay. Misy zany dindinika tianay mba atao aminy zany izy koa mety manana dindinika mahalehibe mivantana amin'ny manara-maso ny fitantanana ny raha-panjakana zany dia izy no mahafantatra ny tondrany izay zavatra zay izay toromarika zany ilainay mihitsy zany. Mifampiankina amin'ny fanatrarana ny velarano ny filohan'ny Repoblika dia ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana ny asa iantsoroan'ny inspecteur d'État raha ny fanazavana ihany. Eo amin'ny vaovao samihafa, kokaina milanja 100 kilao no trateky ny zandarmarim-pirenena tao Toamasina ny 3 novambra lasa teo. Natao tao anaty gony ny siramamy ireto zava-mahadomelina mahery vaika ireto raha ny fanazavana izay nomeniny avy eo anivon'ny zandarmarim-pirenena. Saika ho alefa any amin'ny firenenkafa ireto rongolo mahery vaika ireto fa nandalo fotsiny teto Madagasikara raha ny fanazavana hatrany. Setra Randrenasy no mitondra ny andindininy mom'izay. Fampitambavao avy amin'ny olon-tsotra ny nalalàna fa misy gonina siramamy miisa 12 nampiaya tao amin'ny seranatsambo ny Toamasina. Rehefa nataon'ny zandarmariny fanadiadiana sy ny fanamarinana dia fantatra tokoa fa nisy kokaina milanja 100 kilao tao anatin'ny gony izay nisy siramamy io. Nogiazan'ny zandarmarim-pirenena avy hatrany ireo rongony mahery vaika ireo ny 3 novambra lasa teo ary nisy olona iray ihany koa nosamborina niaraka tamin'ireo zava-mahadomelina ireo. Vokatra zany tsara marihana fa zava-mahadomelina tena wala cocaïne de base. Ahoana moa nalalana anazy efa nisy ny fanamarinana natao tany amin'ny douane satria zareo manana le appareil dia nanao koa ny CIS dia fantatra zany fa cocaïne de base izy io. Amin'ny zavatra ohatran'ny tony zany dia zavatra mamoehatra ary soran'Andriamanitra natratrarana azy. Avy any ivelany avokoa ireo zava-mahadomelina ireo ary nandalo fotsiny teto Madagasikara ary saika aondrana any amin'ny firenena hafa. Ary efa fantatra ihany koa ny firenena saika andehanany hoy ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarmaria. Izay no mahatonga anay ny fampiresaka tamin'ireo vahiny izay voakasika ny any Europa moa zany mazava ho azy ny any avy any États-Unis dia anisan'ny nanampy ihany koa zany ny 2A ny Amerikanina amin'ny fanohizana ny enquête satria ny zava-mahadomelina be dia be sy mahery vaika ohatran'ity zany dia mamoehatra ho an'ny zanak'olombelona
dia misy idirany koa amin'ny zavatra be dia be ohatra hoe ny famotsim-bola, ny famotsiana vola maloto, ny volet any amin'ny terrorisme. Mbola tadiavina kosa hatramin'izao ny antodonikotroka ity trafika na zava-mahadomelona ity. Mbola misy ireo olona mihevitra fa mahavidy ny fitsarana malagasy trano izay hita taratra amin'ny fifanololana eo amin'ny orinasa Madaozy sy Suri toy ny fiarahamonina atao amin'ny Ametis raha ny loharanom-baovao ny mpanao gazety ity raharaha ity izay efa ho impito niakatra fitsarana ary fantatra ihany koa fa feno osoka sy fampiasana osoka raha ny loharanom-baovao hatrany. Say Sylvain no mitondra ny andindininy moa izay. Orinasa roa ny ray ombinantoka atao amin'ny fitantanana ny Ametis nahazo ny tsena ny viza elektrônika ny orinasa Madaozy sy Suris. Ny volana Jona taona 2024 niteraka ny fifanololana teo amin'ny rotonta rehefa nisy ny fanovana tampoka mpitantana ny Ametis. Taorin'izay namidiny orinasa Suris ny volany hodina ny fiaraham-mitantana na ny action izay ny Madaozy nanana ny ampaham-betsaka. Tsy tonga tamin'izay anefa raha ny loharanom-baovao ny mpanao gazety raha tsy nisy ny osoka natao. Ka fantatra tamin'ny loharano io fa nisy ny fisandohana nataona ny tompon'andraikitra ny Sirus izay ny fampiasana osoka amin'ny soni. Ankoatr'izay fanambarana osoka ny natao amin'ny famarotana ny volany hodina ho an'ny fiarahamonina-antoka ny draisana vady tany sy ny orinasa Suris petsapetsa tsy ny olona tamin'ny fanodinana ny volan'ny Madaozy tonga tamina fifanenjehana ara-pitsarana andrarà ny taona 2024 tamin'ny fitsarana ara-barotra teto Madagasikara ny Suris no nitoro mpitantana tao amin'ny Madaozy no nanao ny osoka ary ny surfacturation. Tsy nahazo rariny teto ty farany ary nitoron-dray tao a Paris sy tao amin'ny TGI d'Evry. Saingy nitoviny teto Madagasikara ihany ny didiny voaka. Nandeha teny amin'ny paka indroa taona fanampin'izay ny fitoriany Suris ary ny fanindry andalana tamin'izay ny fitoriana napetrany tetsy Anosy. Totoa fara-pitsarana ary tsy manaja ny zotra araka ny tokony ho izy. Ny raharaha iray tsy tokony ho tsarainy indroa raha tsy misy tranga vaovao. Ambadiko izao raha ny fanazavan'ny loharanom-baovao ny famotehana tanteraka ny mpitantana ao amin'ny Madaozy izay tokony mbola mpanapaka ao amin'ny Ametis raha ireo zotra nanalana azy. Fantatra mantsy fa vola mitentina roa tapitrisa euro latsaka kely no takiana Suris anatin'ny raharaha-pitsarana. Asa anao ahoana ny toean-tsiraraha ity izay hiakatra etsy amin'ny paky raha ampitso no mafisany loharanom-baovao mantsy fa mihevitra ho mahavidy amin'ny fitsarana malagasy ny orinasa voatonona. Fa hiazo ny faritra Atsinanana sika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity mahatratratra any amin'ny ray hetsy taona ny letchi vokatra ao amin'ny faritra Atsinanana tsy misy afa-tsy ray alina taona monja no ahondrany Madagasikara ny ivelany. Tsy lany noho izany ireo vokatra letchi ao amin'ny faritra Atsinanana ka miteraka fatiantoka ao an'ireo mpamboly any toerana. Noho izany indrindra nisy androany ny fifanaovan-tsonia mpiara-miasa teo amin'ny gouvernoran'ny faritra Atsinanana sy ny gouvernoran'ny faritra Itasy amin'ny fanamorana ny fivarotana sy ny fivezivezen'ny letchi ao amin'ny faritra Itasy. Setra Randrenasy ao amin'ny sariny anjara Rajaonarivelo. Ny ampahefatry ny vokatra letchi ao amin'ny faritra Atsinanana ihany no voaondrana ny ivelany. Kely anefa izany raha mita amin'ny vokatra miakatra hoy ny gouvernoran'ny faritra Atsinanana. Miteraka fantiantoka ho an'ny mpamboly letchi anefa izany. Malona izany tsy maintsy ampiroboroboana ny tsena anatiny ka ho fanomboana izany nisy androany fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny gouvernoran'ny faritra Atsinanana sy Itasy hanamorana ny fitanterana sy ny fivarotana ny letchi ao amin'ny faritra Itasy. Any amin'ny faritra Atsinanana ny ankabeazan'olona manana letchi kely daholo any amin'ny ataoko hoe amin'ny lakorony zany. Donc na samby hinana aza zany zay amin'le ambony tsy voaondrana tsy ho lany misy le izy dia isorana ny zareo amin'ny faritra Itasy nanaiky an'ity fiaraha-miasa amin'ny faritra roatonda ty fa dia tosika lehibe zao ho an'ny vokatra letchi zay eritreretinay fa farafaratsiny dia mba malasatra any amin'ny 10 taona zay amin'ity campagne ty amin'ny varotra atao anatiny na ny vente locale. Tsy janona eo ihany ny fiaraha-miasa eo amin'ny faritra Rotota fa hanondrana legioma makany amin'ny faritra Atsinanana ihany koa ny faritra Itasy. Maro ireo mpamboly sy mpandraharaha efa vonona amin'izany hoy ny gouvernoran'ny Itasy. Zareo mandefa ny letchi zay koa zany zao efa manomana sahady ny zavatra tsy dia misy ihany legioma araka ny teneniko anatin'izany ohatra ny concombre zay misy betsaka any aminay ihany ao anatin'izany ihany koa ny aubergine ohatra na ny resaka voatavo. Ny fiatraikan'izay aloha amin'ilay mpamboly any aminay raha vao hitany fa misy lalana amboahana lalatsena
dia mazoto ry zareo amin'ny resaka fambolena efa ezaka ihany koa zany ataontsika izay amin'ny resaka fahavitantena ara-tsakafo miezaka kely eo amin'ny resaka ny verirano fahasivy. Zao sika dia anaraka publie reportage. Mividy finday iray dia mamboly azo iray. Anisan'ny tetikasa maharesy lahatra ny ato amin'ny Telma izy ity. Natomboka tamin'ny volana novambra 2024 ity tetikasa ity. Ary mbola tsotsotra ny tanjona tamin'izany satria zanakazo 5 alina no nokasaina ambolena tamin'ny velaran-tany 5.30 hektara. Tratra io tanjona io ankehitriny ary faly izahay miarabasady anareo mpanjifa 5 alina nandray anjara tamin'ity tetikasa ity. Nahavita ny ampahany amin'ny fambolekazo tandrify ianareo adidy amin'ny firenena zany. Manomboka izao dia raisinay ho adidy ny mampafantatra anareo ny fivoaran'ny hazo izay nambolenareo. Mivoatra ny tanjona ankehitriny ary zanakazo misa iray hetsindray no kasaina ho ambolena manomboka izao. Hitarina amin'ny faritra 3 hafa ny toerana ambolena ka vinavinaina sahady ny faritra Tsinanana, Menabe ary Boeny. Iova ary ifanaraka amin'ireo faritra ireo ihany koa ireo karazana hazo ho ambolena. Ndao ary hiara-entana sika hanatratra ny tanjona lehibe napetraka ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy. Hiaraka sika amberina indray ny amaintso ny tenosika ity. Raha vao mividy finday Telma ray ianao, naiza misy anao eto Madagasikara, dia efa afaka matoky sahady fa anisan'ny mpandray anjara amin'ny fambolekazo. Ary manomboka eo anay ny dingana voalohany amin'ny fanatanterahana izany. Raha nanomboka ity tetikasa ity ny orinasa Telma dia efa nivonina sahady ny anao izay rehetra mety atomomba anazy. Fanamby amin'izany ny anara maso ny fivoarany hazo nambolena mandritra ny 5 taona ary anao tatitra ara-potoana momba izany zahay mba ahitanao soritra ny fitombon'ny hazo sy ahafahanao manaraka ny fivoaran'ny tetikasa fambolekazo eto Madagasikara. Lara-pahamehana ny fiarovan'ny tontolo iainana ankehitriny tsy ho an'ny mpitondra ihany fa tokony ho antsika rehetra. Efa andohalika ny ranombary ary tokony adidintsika no mitanjona sy miaro ty harena voajanahary tsy manam-paharoa mahasarym-piarantsika ty. Tanjona iombonana ankehitriny ny amerina andray any Madagasikara ho nosy maitso sy ny mba hisitrahan'ny malagasy rehetra ny vokatsoa avy amin'izany. Ankoatr'izany dia tokony tonga sainy sika rehetra fa efa fotoana izao hieritreretina no avy. Izany no mahatonga ny olona sabondy anao antso avy aminareo platsaka ny sitrapo mba hifanomitanana amin'ny fambolena azy eto amin'ny faritra Analamanga, Atsinanana ary Boeny. Mora ho anay ny manara-maso ireo azo nambolena satria efa mitondra tombotsoa sahady ho an'ny mponiny fotony isaky ny faritra izany. Isorana manokana etoana ny orinasa Telma tamin'ny firotsahany antsihatra amin'ny fiarovan'ny tontolo iainana sy ny fahatokisany napetraka taminay bondy. Andao ifanohana ary andao ifanome hery ahafahana miroso hatrany hanatsara kokoa ny ampitso. Raha maniry hilatsaka ny sitrapo sy hamita ny adidy eo amin'ny tontolo iainana ianao, arao ny roy etsy ambony. Famparitaka ny areti-kibo ao Tangaina Pitatafika, vokatry ny fahatolon-drano vokarina, vatsina ny mponina ny toerana, taorian'ny fitarainana maro samihafa izay nataony ny mponina Pitatafika sy ny manodidina, nidiny fotony teny toerana androany ny ministry ny rano, ny fidiovana sy ny fanadiovana, niaraka tamin'ny tale jeneralin'ny Jirama nitondra vahaolana amin'ny famatsian-drano fisotro madio teny toerana. Andoniana Martina eo amin'ny sarin'ny Kevin Naravony Arsan. Natsahatra nanomboka androany ny famokaran-drano amin'ny alalan'ilay unité de traitement d'eau conteneurisé na UTC etsy an-tany Menakely Pitatafika no ny fikorontanan'ny rano namatsiana ny mponina sy ny faharatsiany ny kalitaon'ny rano no antony fanapahan-kevitra io raha ny fanazavan'ny ministra androany. Ho an'ireny vahoaka be dia be vahoakantsika izay tsy sarosarotra ny fahazahoan'ny rano na maloto ny rano satria raha mbola misy ny olona tsy mahazo an'izany ara-dalàna dia mahatsiaro tompona andraikitra zahay koa dia manolotra fialatsiny noho n'izany anton'izany. Na izany anefa dia tsara rehefa taratsika ny antony mahatonga an'io amin'izao andro zao maintany zao dia zao saika lasa tsisy rano les station de pompage rehetra ampiasain'ny Jirama. Dikan'izany lasa lay rano efa tena maloto mihitsy trohan'ilay station dia efa dépassé ny capacité de traitement ananany.
vaolana anatiny ameana napetraka tety tangaina pitatafika sy ny fokotany manodidina androany ny famerenany indray ny fampiasana ireo bombona manana diry 10 metatra toratelo miisa 7 izy ireo miparitaka amin'ireo fokotany maro mijaly rano ety amin'ny komina pitatafika distrika Antsimondrano. Ny vidiny kosa nefa dia efa nifanarahana fa ny avy aty fitondram-panjakana dia mazava fa 50 ariary ny 20 litres les bidons jaunes fa nisy intermédiaire moa zay nangatahana fiaraha-miasa ny commune sy ny tany mba tsy hifanararaotra atsika mba tsy ho apapana. Iroso amin'ny fandatsana orana artifisialy ao Antananarivo sy ny manodidina ihany koa ny fitondram-panjakana saingy mbola miandry ny fahafenoany fepetra ahafahana manao izany raha ny fanazavana ny teknisianina izay entina mahana ny olana ny famatsin-drano manerana ireo faritra mena eto Antananarivo. Mbola mbala amin'ireo olona mifamezivezy eny amin'ny dalana no tsy manao arivava orona dia efa manomboka miverina indray aza ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 malohan'izany dia hiditra amin'ny fanentanana amin'ny tokony anajandro fepetra sakana manomboka rapitso ny eo anivon'ny prefektura n'Antananarivo miaraka amin'ireo tompon'andraikitra hafa iroso amin'ny fanasaziana kosa izy ireo aorian'ny fahataperan'ny feptaona fanentanana fandresena miray sy Yves Chanel. Anomboka rahampitso ny fanentananareo mponina naja ireo fepetra sakana tsy hiparitahan'ny valanaretina coronavirus ho an'ny eto an-drenivohitra raha nanambara amin'ny prefektura n'Antananarivo androany. Aritra 3 herinandro ny fanentanana ary ho jerena amin'izany ny fanaovan'ireo mponina ny arivava orona na eny an-dalana na amin'ny birao maro samihafa ny fanajana nelanelana ary indrindra momba ny fepetra anatin'ny fiara fitateram-bahoaka. Raha maso akaiky ny isan'ny seza anaty taxi be izay tokony hijanona ho 4 ihany ny fiara fitateram-bahoaka izay mora hifindrana an-tsemboka aretina coronavirus. Voatapitra kosa izay feptaona anaovana fanentanana izay dia iroso avy hatrany amin'ny fanazaziana ireo rehetra minitsy manaja ny fepetra sakana ny tompon'andraikitra manentana hatrany mba hanamafy ny fiarovan-tena amin'ny fampitombona ny hery fiarovana amin'ny alalan'ny vokatra antsika malagasy dia ny CVO fa eo ihany koa ny fanaovana vaksiny fanefitra ny Covid-19 mba ahafahantsika miatrika ny fetin'ny krismasy faran'ny taona am-pilaminana ny tompon'andraikitra. Fananamafy ny tsy faneken'izy ireo ny andaniana anaty amboletra ny volavolan-dalàna izay ampitovy ny farmasia sy ireo toeram-pivarotana fanafody na ny dépôt de médicaments ny ho lavitry ny farmasianina sy ny syndicat ny farmasianina eto Madagasikara. Miantso ny fifampidiniana izy ireo mialohan'ny andaniana io volavolan-dalàna io. Judikaela Randreny ireny. Tokony ho asa mifameno ny asan'ny farmasia sy ireo tobi-pivarotam-panafody ka tsy tokony tiraka olana. Mbola maro ireo tanàna tsy mbola manana farmasia ka ireo faharoa no mamatsy ny mponina. Ny anatsara ny tolotra fahasalamana nefa ny tokony masoana ao ny ho lavitry ny farmasianina ka tsy haneken'izy ireo ny fandaniana ny volavolan-dalàna aotraotra 3 tsipika 124 raha toa ka tsy asiana fanovana. Misy be ny tanàna miteny mihitsy hoe ho anay fandrosoana ny tediavinay farmasia ny tianay sy eto amin'ny tanàna anay fa tsy hoe dépôt de médicaments. Misy be ny tanàna miteny an'izay fomba fijery zay mazava zay fomba fijery zay inona satria tsy mitovy ene ny tolotra afaka omeny ny farmasianina sy ny afaka omeny ny dépôt de médicaments. Dépôt de médicaments fanafotofototra ihany. Toany zavatra kitian'ity tolo-dalàna ity dia hoe satria mbola tsy ampy ny farmasianina dia alao fa hitovy lenta amin'izay na dépôt na farmasia izay mantsy ny tian'ity okitiana. Dia manontany tena zany hoe mbola ilaina ve mampiofana farmasianina BDB na manao ny ezaka ampitombo ny farmasianina. Tsy resaka tsenam-barotra no zava-dehibe fa ny fahasalamana ka mila miara-midinika ny rehetra hoy kosa ny syndicat ny farmasianina. Efa niresahana tamin'ny ministera hoe anjaranareo amin'ny maray aman-dreny anareo no miantso anay dia ifampiresaka fa raha mitonga eo fampiresaka eo miravona io. Olana iray anatin'io volavolan-dalàna io ihany koa ny fanazavana nentina teto ny nanalana ny fahefan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka anakatona tobi-pivarotam-panafody izay ahina hanome vahana ny tsy fanaran-dalàna amin'ny sehatra.
iresaka momba ny fampianarana sika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity tokony homendanja bebe kokoa ny fanabeazana eto Madagasikara hoy ny mpanabe izay mivondrona amin'ny fikambanana tsy miankina iray indraindray atao anjorom-bala ny fampianarana kanefa anisan'ny fototra ny fampandrosoana ny fireneny ity sehatra ity izany indrindra ny antony ijoroan'ny fikambanana iray ny farany herinandro teo ny ampiakatra ny kalitaon'ny fampianarana eto Madagasikara ary noentina namariana izany ny fitsanganany fampiofanany mpampianatra fanampy mpanazavana izao dia hita ny ezaka ataony fanjakana amin'izany fanabeazana fampianarana izany amin'ny fanamboarana fotodrafitrasa ary tafiditra anatin'ny vinany filoham-pirenena moa zany fanatsarana ny fampianarana izany zay indrindra no mahatonga anay hoe inona kosa ary no anjara birikytsika mpanabe satria tsika dia maro anisa hatrany ambany ravikazo rehetrarehetra ny fokotany dia mpanabe no betsaka ao ho avadika io hevitra ity hoe fanabeazana no fototry ny fampandrosoana ary zay hevitra zay no ho aparitaka sy ho alainay manerana ny Madagasikara ary zay hevitra zay no ezahanay zany mba irahana miasa amin'ny fitondram-panjakana eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena iveriny indray ny extrême combat amin'ny taranja kickboxing raha ny antony ny amiana ara-pahasalamana teo aloha ankoatra ny ady ceinture ho an'ny 13 sy 14 Klaus Kazmatiana dia isy ny K1 sy ny boxe anglaise mandritra ity andiany fa efatra ity ny andindin'izay rahana amin'ny livandre mananjary eo amin'ny sary ny Michel Rakoutson fanany ady amin'ity andiany faefatra amin'ny extrême combat eo amin'ny taranja kickboxing natotsaina ny fafito amby roapolo ny volana novambra zao etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena amin'ny mahamasina ity izy ny extrême combat ho an'ny sokajy professionnel na ny matianina azona fekiba ankoatra ny combat an'ny amateur izay azona amboary tanjona amin'izao fiverenana izao nizaran'ireo atleta eo amin'ity taranja ity amin'ny fifaninanana indray ny ampiavaka azy amin'ity dia araka ny efa hitantsika amin'ny sary teo fa misy ny combat ceinture zany hoe misy tournoi atao amin'ny 63 kg sy ny 64 kg ny ampiseho ny ampiavaka azy ihany koa dia hiavaka tanteraka ny sehatra ny tena maromarina kokoa zany combat ceinture zany tokony somary mafimafy ny ady fa mba izy ity koa zany sady ohatrany hoe fanombohantsika dia izay no mahatonga an'ilay tournoi zany hoe miady indroa ilay ankizy ao anatin'ny fotoana raha io dia omena azy fa ny manaraka eo no jerentsika satria izy ity dia anisany hoe mba fanomezana tombony an'ireo ankizy ihany koa aloha satria elaelany tsy nisy compétition teto tanàna dia manaraka ho hitantsika eo zany hoe mety ady mifiry zay vao azo le ceinture iverina miandalana ihany koa ny fifaninanana amin'ny ady iraisam-pirenena raha ny ato zany noho ny fandalova amin'ny valana aretina covid-19 raha ny fanazavana trany ny fanomanana hiatrehana compétition internationale dia tsy vahiny amin'izany tsony ny tena satria tamin'ny deuxième édition dia ny rahantsika nahita fa international ny compétition tamin'ity moa dia noho ny amiana ara-pahasalamana no tsy natotosana ny international fa efa andala-panomanana an'izay zay fa maniry dia maniry koa raha mba hoe tsy hisy tsony zao valana aretina zay sedratsika zao mba ahafahantsika velatra kokoa zany andray anjara amin'ity hetsika extrême combat izay atao etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina ny sabotsy fahafito amby roapolo ny volana novambra ho avy zao ity ry zareo avy eo amin'ny ay boxe anglaise noho ireto aiady ireto ny ara-dalana hatrany hatramin'izay eo amin'izay vaovao ara-panatanjahantena izay hatrany fa eo amin'ny taranja tsipika nety be kosa indray ny farana teo amin'ny ampahavalon-dalana ny lalana ho an'ny sokajy senior lehilahy malagasy teo amin'ny fiadina ny tompon-dakeran-tany ny taranja tsipika nety be izay natao tany Espagne ny farany herinandro teo Maroc no nandavo antsika malagasy teo amin'ity dingana ampahavalon-dalana ity tamin'ny 17 novalo navita zavatra tsara foana kosa nefa isika nandritra ny dingana fifanitsanana roa mialohan'ny akarana ny ampahavalon-dalana lalao 5 natao teo amin'ny fiodinana voalohany dia nahitana fandresena efatra tamin'ny lalao 5 isika fiodinana faharoa fifanitsanana isam-bondrona dia nipetraka larana voalohany atao amin'ny Niger rehefa nandresan'ny Angleterre sy Pays-Bas nivoaka avy eo dia resy ny Maroc tamin'ny ampahavalon-dalana io nandrobaka ity fiadinany tompon-dakeran-tany ity kosa i Frantsa rehefa nandavany Espagne nampapetrano teo amin'ny lalao famaranana fa teo amin'ny fifaninanana amin'ny tifitra kosa indray dia teo amin'ny dingana pahefadalana nondraraka isika tamin'izao fiadinany tompon-dakeran-tany raika amin'ny 24 ny taranja tsipika nety be sokajy senior lehilahy zao ny vaovao patrana no izantsika ny fampahalalam-baovao nateraka otomavy no miaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny te frantsay ny tena kosa dia mametraka veloma mandra-pitafa moa manaraka indray veloma tompoko natao teto Antsirabe ny farany herinandro teo nandritra ny 3 andro
ny fankalazana ny fahavalo amby 15 taona nijoroan'ny fikambanam-pikabary malagasy maneran-tany. Etsika maro no nanamariana izany. Nisy ny famoahana mpianatra kabary andiany mandimbisoa miisa 220. Nisy ihany koa ny fanasalorana lamba ireo mpikambana raikitra fipima ary fanomezana mari-pakasitrahana ireo mpikabary isa-paritany. Fanomezan-danja ihany koa ireo mpikambana naharitra sy navita be teto amin'ny fikambanana antsoina hoe voarabe moa izy ireny ireo zokiolona na antsoina hoe renala dia nitolorana mari-pakasitrahana ihany koa izy ireo. Nisy ny fifaninanana lalao fanatanjahantena nandraisana Tsirabe sy ireo faritany manerana lafy valon'ny Nosy Anjara teo amin'ny lalao baolina kitra. Nisy ny fivorian'ny tompon'andraikitra na ireo filoha rehetra eto anivon'ny fipima antsoina hoe anteny Merafoibe manerana ny lafy valon'ny Nosy. Tonga ihany koa ny filoha 3 tany ivelan'ny Nosy. Nisy ihany koa ny vatsim-pahalalana tamin'ny atrikasan'ny fampianarana nentin'ny Andriamatoa Nalosora Valitera izay renala fipima. Noatsaraina ny fandaharam-pianarana, ny fanakalozana ny traikefa ary nampitoviana ny paikady, ny teny sy ny kabary malagasy no asandratra fa tsy ny tena. Nofaranana tamin'ny fanaovana sonia fifanekam-piarah-miasa tamin'ny fipima sy ny ENSOA momba ny fampianarana kabary ny fotoana. Ankoatra izany, nanao ny fianianany ny filohan'ny sampana fimpima Vony Pikady sy ny sampana fimpima Toliara. Teo ihany koa ny takarivan'ny pikabary, kiteniteny sy kitonotono. Teto amin'ny sekolim-pireneny manamboninahitry lefitry ny tafika no nanantanterahana ny hetsika rehetra. Firenena 220 maneran-tany ankehitriny no ahitana fimpima mavitrika ka Côte d'Ivoire no teraka farany ary ho avy-Tsoela ihany koa Cameroun. Fianaratsoa no andrainy zakaben'ny fimpima iaona ny pikabary maneran-tany ny 12 ka hatramin'ny 17 volana Aogositra amin'ny taona ho avy. Nanatanteraka fivoriana nentina nandiniana ny fampandrosoana ny komina tsirairay avy misy azy ireo ny asabotsy teo ireo ben'ny tanàna ao anatin'ny distrika ny Moramanga. Mitondra ny etaetany nanoloana ny solombavambahoaka ihany koa ireo ben'ny tanàna ireo nandritra ity fionana ity. Ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrika ny Moramanga izay nanome toky fa hitondra ny etaetany ireo ben'ny tanàna ireo manoloana ny fahefanam-panatanteraka amin'ny fionan'ny solombavambahoaka amin'ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta. Nisy tokoa moa zany ny fionana tamin'ireo ben'ny tanàna tao anatin'ny distrika Moramanga izay natao indrindra moa voalohany indrindra aloha resaka fampitambavao hoe inona ny tsara ho fantatry ny ben'ny tanàna amin'ny ankapobeny aloha zany. Ny faharoa ihany koa dia haintsika tsara fa izay solombavambahoaka amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny fivoriana ara-potoana faharoa izay mandinika indrindra moa mahakasika ny teti-bolam-panjakana. Nefa eo ihany koa ny fionana amin'ireo membre-ny gouvernemanta atsoatsy dia natao ihany koa zany zao fionana zao mba hakana ny etaetan'ireo ben'ny tanàna izay zavatra mety hoe manahirana na ny zavatra tokony ampitaina izy ireo zany makany amin'ny mpanantanteraka ka amin'ny mahasolombavambahoaka ny tenanay dia izay moa zany no hitondra ny tenin'izy ireo. Ny fahatelo ihany koa dia manaovanay tombanezaka ny hoe inona ny zavatra vita satria haintsika tsara fa efa mifarana zao ny taona dia efa manao tombanezaka izay hoe zao ny zavatra vita tany aloha ahoana ny ahafahana manatsara an'izany hirosoana indray makany amin'ny taona manaraka. Voatanterahana rapitso any Egypte amin'ny fivoriana tampony 2020 an'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana mpikambana ao anatin'ny vondrona Akomeza efa any an-toerana ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina. Zava madomelona mahery vaika kokaina antsasa-taonina mahery Saron'ny Zandary tao Tomasina ny 3 novambra lasa teo. Nokasaina alefany amin'ny firenekafy ireto kokaina ireto fa nandalo fotsiny ihany teto Madagasikara araka ny vaovao. Naloto ny rano vokarin'ny Jirama mamatsy ny ampitatafika atsimondrano sy manodidina efa andro maromaro izay mitondra vahaolana amin'ny famatsian-drano fisotro madio any an-toerana minisitry ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana. Manodidina ny iray etsenina tapitrisa $, ny ambombola mbola tsy naloha amin'ny fanjakana malagasy tamin'ilay orinasa sinoa manotanteraka amin'ny fanamboarana ny kianja Barea Mahamasina raha nanambarany sekretera-panjakana medidi ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenina androany. Nomena fiam-potoana hatramin'ny faran'ny volana novambra izao ilay orinasa sinoa hamita tanteraka ny asa rehetra.